Am-pifaliana indray no hihaonanay isan-tokantrano anareo tsirairay avy atolotra ety am-piandohana ny arahaba. Avy hatrany dia hiara-mijery ny sary avy amin'ny zanabolana isika. Ny zone de convergence intertropicale moa dia any amin'ny faritra avaratra atsinanan'ny Nosy iny no misy azy ary misy front iray kosa mandalo ato atsimon'ny lakandranon'i Mozambika mipakatra aty amin'ny atsimon'ny Nosintsika aty. Ireo dia noho izany dia nandrafitra ny toetr'andro androany dia ny alizay malefaka amin'ny ankapobeny fa nisy ihany ny tsioka na mousson tany amin'ny faritry ny morontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy iny. Ny mety ho toetr'andro izany vinavinaina amin'ny rahampitso alahady maraina dia hisy ny orana malefaka miatoato any amin'ny faritry Sava sy Analanjirofo ary ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia iny faritra sisa dia ho maloka ny andro na andrahona izany. Raha ny tolakandro dia antenaina fa ho avy ny orana tandrifin-drahona any amin'ny ny faritra Sava sy Diana iny ary nipakatra ato amin'ny faritra Sofia sy aty amin'ny faritry ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny faritra Antsinanana izany. Aty amin'ny ilany andrefana kosa dia saika ahitana kotroka fa ny faritra sisa dia mbola Ho maloka na hifandimby eo ihany ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana ao amin'ny rahompitso maraina dia hahatratra 14 degré celsius ny ambany indrindra any Antsirabe, 27 sy 20 degré celsius ho aty Antananarivo sy Fianarantsoa. Ho amin'ny ilany atsinanana dia manodidina ny 23 sy ny 25 degré celsius ary toraka izany ihany koa ho amin'ny ilany andrefana. Ny maripana ny tolakandro dia mahatratra 33 degré celsius ny mafana indrindra izay hitantsika aty Taolagnaro sy ao amin'ny faritra Menabe fa ny faritry ny afovoan-tany dia ho 26 hatrany amin'ny 30 degré celsius ny maripana, izany hoe somary hisy fidinany kokoa ny maripana amin'ny tapany avaratry ny faritry ny afovoan-tany iny. Raha ny mety ho toetr'andro an'ireo tanàna hafa ivelan'ny Nosy kosa indray dia any Paris dia miiba enina degré celsius ny maripana na dia hisy ny masoandro tranga ihany ary. Any Milan koa dia torak'izany miiba telo degré celsius ny maripana ary any Johannesburg dia 14 ka hatramin'ny 26 degré celsius ny maripana na dia hifandimby koa ny rahona sy ny masoandro. Torak'izany ihany koa hifandimby ny rahona sy ny masoandro ao Nairobi sy any Bangkok. Ho an'ireo nosy manodidina antsika kosa indray dia andrahona na ho maloka ny andro any amin'ny faritry Maurice ka dia hidina hatrany amin'ny 8 degré celsius hatramin'ny 18 degré celsius ny maripana. Torak'izany ao La Réunion dia 13 hatramin'ny 19 degré celsius ny maripana fa ao Comores kosa dia hisy ny orana tandrifin-drahona arahin-kotroka ary hanorana malefaka ao Seychelles. Dia hatreto indray no fotoanantsika mametraka ny mandra-pihaona manaraka indray. Veloma tompoko.